Tsy manaiky ny fanakorontanana sy fanohitohy ny fahalalan'ny hafa amin'ny fiainana andavanandro n'ireo mpilalao rugby sy mpitantana club eny ambany tanàna izay nivolo tetsy Imanjakaray androany. Manoloana ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao dia nivoaka tamin'ny fanginana ihany koa ireo mpilalao taranjabola lavalava eny ambany tanàna. Tsy manaiky ny fanakorontanana nataon'ireo fivondrona ny kandida araky ambin'ny folo izy ireo izay miteraka fampisaraham-bazana ho an'ny samy malagasy araka ny nambaran'izy ireo. Fikambanan'ny mpitantana sy ny mpilalao baolina lavalava na ny ringbia eto amin'ny faritra Analamanga, indrindra eto amin'ny faritra Iva sy ny manodidina dia manao izao fanambarana izao. Izahay dia tsy manaiky ny sinny korontana sy fampiadina ny samy malagasy eto amin'ny firenena. Tsapatsika tsara fa misy ireo kandida mamboly korontana fampiadina malagasy eto amin'ny faritra Analamanga, ka noho izany nahatsapa izahay fa nahavita dingana lehibe ny filoha Andry Rajoelina. Sarpiaro amin'ny andriamatoa Andry Rajoelina izahay hoy izy ireo amin'ny famingavingana sy fanaratsiana izay atao azy. Tsy misy afa-tsy ny fifidianana ihany hoy izy ireo ny vahaolana. Manomboka tseto izahay dia sarotiny amin'ny larana fahatelo indrindra ny faniratsirana fanompana ny filoha Andry Rajoelina. Tsy anaiky intsony izahay ny fanevatevana izany filoha izany, sarotiny amin'ny anay koa izahay manomboka androany. Koa mampitandrina ho atsika zay mieritseritsa fanombana an'ity firenena ity izahay fa reto izahay vonina ao an-damosiny filoha Andry Rajoelina. Ia, amaranako ny fitenenana dia aoka tsy hisy korontana, tsisy ramandrika, aoka mba hiroso amin'ny fifidianana isika. Matotsika ny latsaka ho président dia samy vonina daholy, aleo isika hiroso amin'ny fifidianana. Nanamafy araka izany ireo mpitantana akliba sy mpilalao rugby ny vory teto Manjakaray fa manohana tsy misy fepetra an'andriamatoa Andry Rajoelina izy ireo. Manamafy atrandy ny tokony hanajana ny lalàna velona eto amin'ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara, ny sindikan'ny mpitsara eto Madagasikara tao anatin'ny fanabaranana nataon'izy ireo manoloana ny toedrara eto amin'ny firenena. Mitakiny fanajana ireo zo fototra rehetra voalazan'ny lalàm-panorenana zo izay sitrahan'ny olom-pirenena isam-batan'olona. Mitaky ihany koa ny SMM tsy hanaovana ny rafi-pitsarana misy ho fitaovana entina hanaovana ramatahory ary ny tsisin'ny tsindry na avaiza atao amin'ireo mpitsara miandraikitra ny asany andavanandro. Vanim-potoanan'ny fifidianana izao izay akatoky ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra kanefa noho ny tranga izay miseho mialoha olana ara-politika dia ahina ny hiafaran'izany olan'izany manoloana ny fitsarana. Ko manentana ireo mpitsara rehetra manerana ny nosy ny SMM mba hiery hijery araka ny lalàna velona ary tsy hijery afa-tsy ny lalàna ka tsy anaiky tsindry na avaiza. Tsy misy tsy maniry fitoniana indrindra amin'izao toejava misy izao ka aoka ny olana ara-politika alamina sy vahana ara-politika.